Lasa efa tsy mangarahara. Ity ny compte ity ny compte administratif eto 2015 2016 nandalo tao aminy ange ty, tao amin'ny délibération conseil municipal. Ato daholo zany ny recette sy ny dépense ny commune urbaine ato anatin'ity, le réalisé ny resahako. Mangarahara, tsisy zavatra miafina reto anoko reto, ary lanin'ny conseil municipal ary tao izy. Tiako avoaka aminareo mantsy zavatra zay, satria zavatra tokony ilainy zany, fa dia mandainga sy mamorona fotsiny. Ka za mangataka koa, mangataka amin'ny Bianco mbo avy aty aminay, hojerena le izy, tena hojerentsika tsara, azavaintsika tsara ny tena marina. Ary tsy adala akory, ary tsy adala ange zany izy ESC zany ka anaovana fitaovana politika ohatran'izao. Zaho mino fa tsy avy any amin'ny président république na avy any amin'ny PM zany metraka PDS zany, satria maika be amin'le PDS alohan'ny élection. Inona ny antony? Tsy fantatro. Tsy avy amin'zareo zany, satria mantsy ny PDS zany efa apetraka, dia tsy maintsy azontsika ty Tananarivo ty a petrana PDS, satria zay zany ny tanjony zay manomana ny élection. Za mino fa tsy zany le tanjony, ary président tsy manaiky an'izany. Fantatro président république io a, zavatra mirefarefa ohatry zany akory a nanaovana fitaovana amin'ny Bianco sy ny IGE. Olona manam-pahaizana ange reo e. Zay zany angambany amin'ny ankapobeny a tiako resahana aminareo. Resaka bonne gouvernance, miezaka zay na tsy manam-bola, ary azavaiko aminareo tsara mihitsy a. Ankoatra ny fanatsarana vola miditra ato aminay, recouvrement zany a, dia nanao formation na percepteur zay, nampanaovana concours recrutement interne, dia former na percepteur manao perception. Efa misy centaine izy ireo zany olona tato aminay zay tsy naloaka mpiasa mihitsy e, tsy naloaka ECD zany, tsy naloaka mpiasa zay. Reo formena na tonga le fidiram-bola zany mba niakatra kely. Dia nandray koa zay contrôleur des finances isaky ny type de ressources, manara-maso hoe amin'ity ressource ty. Samy hafa mantsy ny recette sy ny ressource, to azonareo an-tsaina ihany zay zavatra zay. Ohatra zany hoe ny FBB hafa mihitsy a, ny ohatra hoe droit de parking hafa mihitsy zany ny ressource zany. Ny recette le vola azo avy amin'iny. Isaky ny type de ressource zany zay maka contrôleur des finances amin'izao fotoana izao, manara-maso tsara an'le fampidirana an'le vola. Zay mahatonga an'izy mba miakatra kely ohatran'io, tsisy tonga lafatra moa. Ary amin'ity taona ity zay a ametraka an'le mobile banking zay azavaiko aminareo tsara, satria zay zany ny heverinay fanatsaratsara amin'ny fidiram-bolanay, le perception par mobile banking io. Tena misy liste exhaustive na contribuable mihitsy io a, dia amin'ny alalan'ny mobile banking no anaovana azy io zany. Eran-tany efa misy, ary efa neken'ny fanjakana io, nekeny DCP zany io a, nekeny zareo amin'ny fanjakana mobile banking io zany no ataonay amin'ity taona ity atombokay a, ary mino zay fo tsaratsara kokoa izy a amin'ny manaraka. Stratégie nay ihany koa dia développement na partenaire public privé. Zay tsy manana moyen firy, limité moyen nay zao nge, 8 milliards nge de franc isam-bola nge tadiavinay amin'ny karama mpiasa miaraka amin'ny accessoire, 8 milliards isam-bolana. Raha tamin'ny 2009 izy io, talohan'ny 2009 izy io a 3 milliards, fa tonga le délégation spéciale dia nanao recrutement abusif, nandray mpiasa be dia be, tsy misy critère de recrutement. Dia manatsara zay amin'izao fotoana zao zany, dia mahita nefa mihamena le izy. Tsy manao maintien zay amin'izao fotoana zao, tsy manao remplacement numérique aloha zay, dia hitanay ny faux diplôme zay. Tsy angataka any amin'ny Bianco na izy io amin'izany faux diplôme zany io iza nanao an'izany, fa mba resina lahatra mandalo tena mba misy bonne gouvernance any nataony tato amin'ity commune urbaine ity. Misy faux diplôme hitanay tato any amin'ny 200 mahery a. Efa mamena zany zao l'effectif le personnel, mba any amin'ny 3450 izy teo aloha, mba 3200 zany izy zao. Zay nge mba azavaina aminy, ka miangavy azy izahay mba hanampy anay, fa tsy hanao an'io fihetsiny io. Maire zany tsy miteny zany, maire zany mangina fotsiny zany, fa zay ny problème le ho zavatra atao ohatran'izao. Ka ozy aho hoe raha zay tokoa ny faniriny, dia aloha tanterahantsika le izy, fa izay commune urbaine tsy zavatra ataonany mikasika an'izany mihitsy. Mazava tsara ny anay, ny stratégie anay mikasika ny zavatra zay. Zay amin'izao fotoana zao miezaka manao relation internationale, fandray amin'ny any ivelany zay membre ny IMF tsika, membre ny Metropolis, membre ny AVCU, madame mihitsy moa présidente ny AVCUI, CGLU Monde, CGLU Afrique zany ange. Za mihitsy ny karakara ny CGLU Monde, CGLU Afrique, mba ahafahantsika taty zao ny CGLU Afrique taty nanao formation ny agent anay zany zao. Zava-dehibe zany, ka zay ny ahafahanay mba mandroso kely. Ny tena zao ange le izy e, raha tsy miara-miasa amin'ny any ivelany ianao a, tsy tavoaka mihitsy zavatra ataonao zany amin'ny ankapobeny.